Dia miaraba daholo ny lesona ianarantsika zao dia lesona momba ny gamme majeure. Toy an'ilay lesona fototra moa izy ity ny lesona ampahany voaloha dia ny fianarana ny naoty na aiza na aiza eo amin'ny kazina gitara misy anazy na corde inona amin'ny gitara. Raha mbola tsy mahalala an'izay ianao dia miverena mijery an'ilay vidéo. Ok, gamme majeure. Ny antony ianarana le gamme majeure dia anisan'ny fianarana fototra hoe ampianarana antsika manamboatra accord amin'ny gitara. Zay ny antony ampianarako an'ilay gamme majeure fa tsy hoe matetika manko rehefa mianatra gamme majeure ny olona dia hianatra solo amin'ny gitara zareo fa tsy zay ny antony izy ity androany. Ok, ndao ary atomboka. Araka ny teneniko teo mila mahalala ny anaran'ny naoty amin'ny gitara ianao na aiza na aiza misy anazy amin'ny corde na kazy. Ankoatran'izay koa mila mahalala ianao hoe inona ny demi-ton dia inona ny ton. Ok, araka ny tenenina ny demi-ton dia kazy anankiroa mifanakaiky, zany hoe ohatra hoe 2 maketo amin'ny 3 zay zao demi-ton. Ok, 5 maketo amin'ny 6 demi-ton. Ton izy un ton izy raha ohatra ka hoe misy kazy telo, zany avy eto amin'ny 2 makato amin'ny 3. Ok, na ohatra hoe 3 makato amin'ny 5 zay zao un ton. Ok, satria demi-ton anankiroa le izy. Ilainy zay ndao ary atomboka. Ny gamme majeure dia misy degré anaky fito. Ok, 1 ka hatramin'ny 7 dia rehefa avy eo moa maka rehefa tonga any amin'ny 8 le izy dia miverina octave. Ok, ny anarantsika zao taloha ty hoe reto mitovy tamin'ilay lesona voalohany iny. Ok, ty zao 1 dia ty le 8 dia andeha avy any amin'ny makany amin'ny 8 ianao misy formule tongavana amin'izay. Dia le formule un ton daholo ny andehanana akoatran'ny eo amin'ny 3 sy 4, zany hoe 3e degré sy 4e degré sy 7e degré makany amin'ny 8e degré. Ok, un ton daholo akoatran'ny eo amin'ny 3 sy 4 demi-ton dia eo amin'ny 7 makany amin'ny 8 demi-ton koa. Dia andao ary aka ohatra sika gamme majeure ny G no ampianarana. Avy eto amin'ny 3e case ianao 6e corde. G zao ny 1 dia makany amin'ny 2 un ton dia zany hoe A. Ok, dia rehefa avy eo avy amin'ny 2 makany amin'ny 3 un ton ihany, zany hoe A makany amin'ny B. Ok, midina aty ambany aty tsika zao ato amin'ny 5e corde. Dia rehefa eo 3 makany amin'ny 4 demi-ton dia zany hoe B makany amin'ny C. Ok, C. Dia rehefa eo 4 makany amin'ny 5 un ton, zany hoe C lasa D. Ok, 5 zany D. Dia rehefa eo 5 makany amin'ny 6 un ton dia zany hoe D un ton D E. Ok, atao amin'ny 4e corde zao tsika. Zay. E ny 6 dia 6 makany amin'ny 7 un ton koa dia zany hoe E dia lasa F dièse. Ok, fantaro tsara ny anaran'ilay naoty raha mbola tsy fantatrao dia miverina mianatra an'ilay vidéo taloha iny. Ok, dia rehefa eo moa 7 makany amin'ny 8 demi-ton dia zany ok, dia tafaverina aty amin'ny G tsika. Zay zao le hoe ok. Dia iny formule iny afaka ampiasainao le paozin'ilay tanana teo raha mijery diagramme amin'ny internet nareo hitanareo fa matetika fampiasa zay. Andao antsika haka anankiray indray ohatra hoe A le izy A dia rehefa eo B dia rehefa eo 3 un ton zany avy any amin'ny B makany amin'ny C dièse dia makatsy. Ok, dia rehefa eo 3 makany amin'ny 4 D. Ok, satria demi-ton le C dièse makany amin'ny D. Dia rehefa eo 5 E. Dia rehefa eo 6 F dièse. Ok, dia rehefa eo 7 G dièse. Ok, dia rehefa avy eo 8 miverina A, demi-ton makany amin'ny G dièse makato amin'ny A. Le paozin'ilay tanana teo zany mitovy. Zay mitovy daholo le formule. Dia andraso ampianariko anao indray raha ohatra hoe 5e case no hitondrana an'ilay izy. Andao hanomboka amin'ny D tsika.
D, D 1. De rev eo makany amin'ny 2, un ton, E. De rev eo makany amin'ny 3, F dièse. Ok? De 4, G, demi-ton. Ok? 4 makany amin'ny 5, un ton, A. De rehefa tapitra zay avy eo amin'ny 5 makany amin'ny 6 de B. Ok? B. De rehefa eo 6 makany amin'ny 7 un ton ihany de zany hoe C dièse. Ok? De tapitra zay de verina D. Ok? Zay. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ok? Zay. De afaka hoentinao koa avy any amin'ny 4e corde anao manomboka an'le izy fa le base an'le izy mitovy ihany. Ok? Un ton daholo izy rehetrarehetra akoatran'ny eo amin'ny 3 makany amin'ny 4 sy 7 makany amin'ny 8. Ndao B ny atao ty zao, ty ny anomboantsika anazy. Ok? Ok? B. De ndao tomboka. B makany amin'ny 1 makany amin'ny 2 un ton. B de zany hoe un ton B C dièse. Ok? De rehefa avy eo tapitra zay 2 makany amin'ny 3 D dièse. Un ton koa zany hoe C dièse de lasa D dièse. Ok? Ato. Ok? Ty zao ny D dièse. De ao moa ny alalany hoe ty D dièse jereo tsara. Ok? D dièse. Ok? Zay. D dièse de rehefa eo makany amin'ny 4 demi-ton. Ok? Zay. E. Ok? E. De 5, 4 makany amin'ny 5, un ton, de makato. Ty zao F dièse avy any amin'ny E makany amin'ny un ton E, F dièse. 5. De rehefa eo 6, G dièse. Ok? Ty. De ty G dièse ty ny alalany hoe ty G dièse. Ty zao A de G dièse de ty G dièse koa zany. Ok? G dièse ny 6 de makany amin'ny 7 A dièse. Ok? De rehefa eo 7 makany amin'ny 8 B. Zay. 1 2 3 4 5 6 de rehefa eo 7 de 8. Ok? De zay. De zay le gamme majeure de ataovy exercice amin'ny rehetrarehetra mividiana note ray de ataovy ianaro ny gamme majeure. Rehefa fantatrao ny anaran'le note de tsy mila mitadidy an'le position tany ianao fa rehefa hainao le anaran'le note de efa fantatrao aiza ny andehanana. Somary medamedy ianao amin'ny voaloha fa rehefa zatra an'iny ianao de hainao azy iny. Eny ary aloha, mazotoa.